Ilay rivotra mitsoka izay dia avy any atsinanana any, mitondra bitsika ay nalefana andao namirifiry rivotry ka tsapako avy hatrany fa mangatsiaka ilay fitia mitsiriritana tiana any ambadika any ho any anao manadino ny momba zaho anefa mba manantena anao hanarina ny fiainako. Ny rivotra tsy maninona ahy, ka mitondra vovoka foana, mampitsoka ny masoko, tsy ahitako ny lalam-pitso. Io vovoka nentin-drivotry no inoako fa manaratsy anao, tsy ahoako anefa izany, tsy mampiova ny fiainako. Sy ny rivotra no efa noentiko, ahafantarako ny hevitra. Aleo mifanatri-tavalo toy izay hanerikendrika foana. Tsy naharitra aho ka nandeha. Nananjo, nanao amin'ny azao gaga nefa ho satria mbola mpifankatia izaho sy ianao. Tsy mba hiaina io rivotra io intsony aho, sy ny mety ho lazainy ahy, fa mandiso ny lalako izany, tsy hanatona anao fa hankahalana. Eny ary a, faly miarahaba antsika amin'izao. Azafady a, rapide loatra koa ny gangsta Bob a. Akamako manko izy iny ary raha io rapidité tena hain'le dala mihitsy io a. Bon, miarahaba antsika rehetra amin'izao harivariva izao a. Mazava ho azy fa le hira teo dia c'est une dédicace pour Ramaka dans Bali. Hay izy ity tsy fantatro mihitsy hoe njila raha tsy efa ela miresaka an'io foana ny olona. Arahaba Ramaka, manao ahoana lesy ialahy dans Bali a. Ity indray dia ho an'i Baba Rakotoarisoa. Hira namelan-kafatra, aiza ho aiza ianao ry zandry a! Ndao ary. Rehefa may ny lokoantso, fa ny voalavo anie mipitsika, rehefa hilentika ny sambo. Fomba ny sipa nge misisika rehefa may ny lokoantso, fa ny voalavo anie mipitsika rehefa hilentika ny sambo. Ianao tamin'izany an, efa tena ohatran'ny trondro sady ompiana no angalana taranaka. Za tsy miteny an'izany an, fa ianao aty ohatran'ny akondro, tsy tsaroana raha tsy efa ramaka. Tsy tsaroana raha tsy efa ramaka an, raha tsy efa ramaka. Ianao koa toa sipa misenina, efa hoe misakisa, rororo tsy laitra tenenina, ny mandehana mba. Za nge mitenitenina, saingy efa mila hiva, satria za tsy zaka blème, nefa le zaza tsy anà. Evoka tsy takina fenina, hoe big and gangsta, za amizao de manenina, tafajabaka anaty coma, nefa tokony mpiara-belona, ianao be lehilahy, destin mihitsy no ny ADN, ahitana ny résultat, ta ta ratatata, résultat, ta ta ratatata, résultat, ta ta ratatata, résultat, ta ta ratatata. Eta! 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 Eny ary an, le temps zao mandahatra ny hira anankiray fotsiny, mbola ingahy Gasta Baba ihany Gangsta Baba, ingahy Gangsta Baba ihany, Gangsta Baba ihany no alefantsika rehefa avy eo, ataontsika androny androany, zandry kely mahafinaritra iny ary dynamique, anisan'ny politika london-daharana izy amin'izao fotoana izao. Ok ary, ndao ary an, mipotratroka. Ampanajana ho antsika rehetra tompoko. Eny fa na dia loso olona toy ny voatavo ary aho, tsy maintsy miondrika am-panadrana ihany aho eo anatrehanareo mianakavy. Tsy vitan'ny loks mijery fa loks miteny ihany koa, ka dia fisaorana lehibe mandrakariva no natolotra anareo manjohy an'ity fandaharana ity. Somary ho fohifohy tsika androany satria tsy maintsy hajaina koa ny mpijery baolina ary anisan'izany za. Ampifandraisiko ny baolina sy ny lohatenin'ny hira nga Gangsta Baba teo hoe mbola ho azoko ianao iny, izay no ataontsika midadasika. Ok, on y va. Ciao an. Ity mbola ho azoko ianao iny an, io teny io, mbola ho azoko ianao iny, dia tena un jour je vous aurai. Izay no dikan'izay, tena ao anatin'ny tena hoe esprit sy tena toe-tsaina malagasy mihitsy. Ary ny tena andao ataontsika hoe inona no mahatonga an'izay le hoe un jour je vous aurai zay na hoe mbola ho azoko ianao iny. Ato amin'le toe-tsaina malagasy zany an, ny Malagasy tsy manao an'izay teny na fitenenana an'izay raha tsy sendra ny olona mafy noho izy ao anatin'le combat. Raha raisina ao anatin'ny fiaraha-monina anankiray zao, raha ohatra zany hoe misy olona matretre eo amin'ny fasiny eo, lava tanana, lava tanana io zany manana mahitahita zany, andao atao hoe mahitahita, de matahotra izy satria fantany hoe inégal le combat, fa ao anatin'ny sainy ao, gonongonona izy miditra ny trano, mbola ho azoko elah e, talina tsara fa mbola ho azoko elah, de mikotrana mafy eo izy, mikotrana mafy eo an, ao anatin'ny sainy eo an, fa io mbola ho azoko elah io an, matetika la plupart des cas zany an, dia eo am-bava fotsiny. Eo am-bava izy io ary ny problème ty efa vita ty fa ty sisa. Azafady an, azafady tompoko. Eo am-bava fotsiny io satria araky le teny nataoko hoe takan'ny sobakaka anaty fotaka, fotaka mandrevo zany, ny tetika betsaka fa ny onjam-peo tsy maraka. Zany hoe le ao anatin'ny saina zany efa misy an'le tsofa, loksa, voatavo, famaky, lakroa-pasana, fasana, alika masiaka, reny le sarisary atao amin'ny Gaston Lagaffe sy Luc Luc reny e. De nefany mijanona revo fotsiny ary marary an-doha ao anatin'izay le frustration zay fotsiny ny ankabeazan'le Malagasy rehetra ao anatin'izay fiaraha-monina izay. Mbola ho azoko elah io e, mbola ho azoko ndry e, mbola ho azoko ianao e. Any ka na ao anatina tokantrano ara de misy an'izay koa, fa ao anatin'ny tokantrano indray de tena le mbola ho azoko réel satria vao manao faute fotsiny rangahy de tonga de efa andramatoa, vao manao faute kely fotsiny ramatoa tonga de andrangahy. Fa tsy izay no resahantsika androany fa le ho azoko ianao io amin'ny toe-tsaina eropeanina na amerikanina. Rehefa ny amerikanina no manao an'izay hoe ho azoko ianao zay dia tadidio fa tena ho azony tokoa ianao ary tsy hamelany mihitsy ianao mandra-pahafatiny. Misy zao ohatra hoe assassinat, tsy fantatra mihitsy hoe iza no namono an'le olona io, na iza no namono an'io ramatoa io, na iza no namono an'ity rangahy ty, na iza no namono ny zanak'iretsy olona iretsy. Misy zany matetika amin'ny tantaran'ny amerikana. 10 taona après, 20 taona après, tampotampoka eo manjavona, tsy hita, maty ny zanak'le olona, latsa-dranomaso, tsy hita faty, tsy hita hoe inona. Rehefa nanao ny famerenana ny tantara sy ny karazany ny mpanao ankety, De hitany hoe mety ato, mety ity, fa zahavo ity olona ity. De ohatra zao, le olona anankiray zao mipetraka tany Denver, le reto very zanaka tsy tapoka, enquête efa mandeha 7 taona, 8 taona, tsy hita. Fa zay kosa aloha ny maha propre ny Amerikanina, ary eo koa le toetsaina hoe tsy maintsy azoko elahy, elahy le namono an'io, na ianao le namono an'io. De misy enquêteur tena tsy milasy mihitsy, ils font leur enquête de leur vie. Zany hoe na atao am'le toetsaina amy s'accrocher am'le asa hoe iza ny namono an'io, tsy amin'ny alako io raha tsy hitako. Misy assassinat any États-Unis na aty a Frantsa, 15 ans, 20 ans après. Tia Frantsa zao ny Grégory, efa firy taona mbola tsy délié foana, mbola tsy fantatra foana, tsy milasy mihitsy ny enquêteur sy ny investigateur ary ny mpitsara frantsay. Any États-Unis, adiniko moa ny anaran'le boke zay, fa efa 20 ans après, l'enquêteur qui a pris une série d'enquêteurs, ny sasany jana de ny sasany relaye, de manao passation ny dossier am'zany, efa mameno pièce anankiray, dossier ana olona anankiray fotsiny. Eritrereto am'zany a, tsy amelako ala raha tsy amelako anao ozy izy le enquêteur raha tsy azoko. 25 ans après, ato ozy izy le bandy ity ny faian'io, tadiavina le bandy. 20 ans après a, narahana any amina prison, giadra mandra-pahafaty. Zany hoe ny premier assassinat an'le ry zany, il y a 25 ans passé de cela, ary tsisy nalala mihitsy, satria nanaovany an'io assassinat io dia satria ireto olona mpivady tompony zanaka dia ahoana moa ny filazan'izany, tsy hoe nametaveta fa nanao taimbava tam'le ry, nanao maltraitance tam'le ry, satria le ry jardinier tao amin'le tokantrano zany, de subir foana le da zany, mahazo am'le maltraitance am'le madama, mbola tsy ambadika koa raha mise mamely. Zany hoe le valeur humaine mihitsy zany ny tena tafidina ambany de ambany, fa niafy le ry satria io ny mba asany, manao zaridaina, de niampiampy teo. Ary reto olo reto anisan'ny gros client, fa ay verenan'le ry le izy 15 taona après zaniny, ary nikidina-peny ny zanak'ireto mpivady, ny vonoany, de tsy hita faty, tsy hita inona, nalevin'le ry tao an-tokotaniny. Ary izy amin'io tsy mipetraka ao Denver akory, efa lasa lavitra be, presque 750, 800 kilomètres, fa nitongavan'le ry tany nakany fotsiny, de ny vonoany, naleviny tao an-tokotaniny, de fa faly izy, tsisy ifandraisany mihitsy. Zany hoe ianao zany tsy eritreritra mihitsy hoe le jardinier nopompaitsika iny ne no mety havitan'izany, satria efa 15 taona lasa io zany. Amin'ny Amerikanina, rehefa izy miteny an'izay hoe tsy amelako elahy na 15 taona, mbola ho azoko elahy na 15 taona après, ary io mbola iverenana io. Ary le enquêteur koa tsy amelako elahy raha tsy azoko na 25 taona any, hoe eny e, 25 taona après an'le assassinat, tratrany hoe ity le assassin, de davina le bandy any amina pénitencier any amin'ny prison anankiray anisan'ny tsara ambina any États-Unis, ary mpanao an'itony le serial killer le bandy. Inona ny zavatra tiana hazavaina am'zany? Tena zavatra hoe négatif be zay teneniko zay, ahafahana mi-définir-any hoe zao samy manana ny fomba fihetsiny ny olona eto ambonin'ny tany. Fa ny olona zany, raha ohatra zao ny Amerikana de miteny izy hoe, ohatra ny Frantsay miteny izy hoe tsy mety aminay io décision gouvernementale ray io, de tsy manaiky mihitsy izy fa mbola ho azany le fanjakana, midiny eny an-dalambe foana izy menakavy mandra-pahatonga ny fanjakana milefitra sy mandefitra. Samy mahalala ny resaky gilet jaune tsika, tsy ny fanjakana no nampandefitra ny gilet jaune fa ny COVID-19. Noho ny impératif any Covid no nampatonga ny gilet jaune ny lefitra, ary hitatsika tsara fa vahoaka maromaro zareo ka na mitefoka raha ny grenady, na mitefoka raha ny rano tifirin'ny pompier sy ny karazany, de iny le vahoaka ao anatin'ny atsika midiny dalambe ary tsy manaiky izy raha tsy azony ny zavatra tiany tedavina. Zany hoe na atao amin'ny fiainana andavanandro, na atao amin'ny fiainana amin'ny alalan'ny firenena, dia nen'olona rehefa hoe ao anatin'ny saina io de tanterahany ary ataony. Tao anatin'ny football zao, resy ny La Frantsa zao. Tena miteny marimarina aminareo aho fa amin'ny échéance manaraka, Coupe du monde, coupe je ne sais pas quoi, fa raha vao mifanena amy La Frantsa zany Suisse zany, écrasé-ny La Frantsa. Tsy maintsy ho azoko lah, tsy maintsy mamaly an'iny aho ary tsy maintsy mamaly botana. Zany hoe io mbola ho azoko elahy io zany, na mbola ho azoko ianao iny, azo transformena ho zavatra hanina potentialité positive ao anatina comportement-na olona na attitude psychologique an'olona. Raha entinao nen'le Malagasy manko de hoe mbola ho azoko lah, négatif be zay, mbola ho avy lay maraina e. Am'le Andry Rajoelina zany, ho avy lay maraina, irina foana Andry Rajoelina depuis 2009, ho avy lay maraina e, io izy mbola eo ihany. Zany hoe ny atsika zany lasa cause bobaka, lasa resaka bobaka fotsiny no manatevin-darana amy zavatra atao, ary izy amy mahita mety lasa tafiditra am'izany koa ty resaka Fleury ty, satria rehefa miteny eto aho, miteny aka, miteny aka, miteny rendremanitra ianao ho any amy firenena hafa, vadika résultat sur terrain ny zavatra teneniny chroniqueur na ny mpanao gazety, tonga de misokatra amy mason'ny olona hoe marina koa zany cause zany e, marina zany cause zany, marina zany zavatra teneniny Mediapart zany, andaotsika hidina io fa tratra ny afera maiziny ianina iza, ny afera maizina tsy navoaka amy Mediapart ka mbola miakina amy Frantsay, ka tsy nidina amy Frantsay teny an-dalambe, tsy miandry akory izy hoe ho azoko ianao, mbola ho avy le maraina, fa tonga de nidina ny teny an-dalambe, nanao pression izy, tsy manaiky zay raha tsy poursuivi olona io. Entre autres am'izany détournement nataon'ireny mpanao politika mpitondra reny de tsy tononiko eto ny anarany. Tsy manaiky ny olona zany tant que fantany hoe ils sont dans leur droit, la justice leur donne raison, de efa enfonce ny olona. Isika Malagasy, na de voaaro ny lalàna toy ninona azy, de sakaletaka sy rainitetaka ny Malagasy. Raha miteny hoe mbola ho azoko elahy, de sady mitsoka ohatrany akoho lafataka izy no miteny an'izay mbola ho azoko elahy. Un Français, il vous dit: «Un jour je vous aurai». Il se met face à vous, même il est petit, il vous regarde les yeux dans les yeux, il vous fixe d'un regard convaincant. Et menaçant en disant: «Un jour je vous aurai». Une fois il termine sa phrase, miala eo izy, de miomany ianao fa à partir an'iny andro iny ianao tsisy fotoana ahafahanao ka ho tranquille, satria io un jour io tsy vo déterminenao, ataon'ny olona ny an'olona. Fa ny Malagasy rehefa manana moyen izy zay izy vo mety hanao an'io un jour ho azoko lah io. Impiry ny ekipa malagasy resin'ny Zambiana, resin'ny Tanzaniana, ny arbitre maurisiana mangalatra amin'io, ho an'izay mpahay football aloha tsy mahalala an'izany raha ny tanora amin'izao fotoana izao. Inona no nahatonga ny Malagasy dégoûté amin'izany atao hoe football izany? Manao match amin'ny Zambiana izy angalaran'ilay arbitre maurisiana. Any le ohatran'ny sinoa zay. Fa io tsisy an'izany ao, azoko elah zany e. Azonareo? Tsy misy an'izany azoko elah zany. Fa manao ze adala amin'ny fony le arbitre maurisiana eo am Mahamasina io. Penalty zany. Voatakla ao anaty surface Alban. Misidina ohatran'ny voronkely. Alefa ihany ozy lery ohatran'izao. Miadana be le Zambiana. Resin'le Zambiana 3-1 le Malagasy eo Mahamasina. Le Malagasy indray inona nataony? Tsy hitany akory hoe nangalaran'le arbitre izy au moins deux fois. Premier but tonga de penalty au bout de 4 minutes manomboka ny match. Tsy nitsofin'le Maurisiana fa navelany nandeha. Tam'izany mbola tsy nisy ralenti. Intelo au moins nanao an'izany le arbitre maurisiana io. Tsy nisy ny hoe mbola ho azoko elahy. Fa raha nisy ny hoe mbola ho azoko elahy, tsy nasa nangalatra teo. Ary tanteraka le zavatra tenenina eo a. Tsy nasa nangalatra teo intsony ary mety tsy sahy teo intsony le arbitre iny. Satria tokony ho fantatry le zao tontolo izao après hoe tandremo fa masika spectateur ny Malagasy. Fa ozy ny olona hoe tsy tout ce que tu fais au Malgache, tu passes. Il tolère tout. Faly ery tsika rehefa atao hoe au pays du moramora. Ah, on est fier. Rehefa ataon'ny olona hoe Madagascar est un pays exceptionnel. Ah, on est fier. Mais de quoi on est exceptionnel? Et pourquoi? Parce qu'on accepte tout. Même un cancre que tout le monde internationalement reconnaisse et qu'ils invitent même plus dans des réunions internationales, notamment récemment une réunion SADC. Ina moa ny antony invitena ny Andry Rajoelina? Qu'est-ce qu'il peut parler? Il parle pas anglais. Et en plus, qu'est-ce qu'il a comme idée? Rien, aucune. Et les gens, ils se disent: «Ah non, c'est pas la peine. On impose tout ce qu'on décide. Avec les Malgaches, de toute manière, ils feront qu'accepter.» Comment il était venu là? Aloha fa baolina be rehefa avy eo a, marina zany. Comment il était venu là? Comment il est accédé au pouvoir? De lany olona pa. Zany hoe ny tiako tenenina amin'itony zavatra itony zany de zao hoe raha mieritreritra ny hanao vengeance ianao amina zavatra anankiray, de ataovy culture en revanche, ataovy psychologie ary ataovy philosophie mihitsy ny retour sy ny revanche mba ho tonga zavatra amy positif ary misy amélioration ny zavatra iainany daholo be, iainany tokantranonao, iainany tenanao. Fa raha ohatra fotsiny mijanona frustration, mijanona ao anatin'ny sainao fa tsisy action miaraka amizay ary tsisy résultat à terme, à court, moyen, long terme, de miteny anao aho fa. Ho tapaka lalandrà amy tsisy dikany eo anao, ary zay ny résultat amin'ny ny ino ty izy teo, ny firenena malagasy tapaka lalandrà ane, tratran'ny AVC ane ny social, économique ary ny politika malagasy e. Tsisy zavatra mandeha am'izay laoniny intsony. Raha tsy tsapanao zany de tsy haiko hoe inona ny fomba anazavana azy aminao. Ny zavatra tenenina tsy atao, ny zavatra tsy notenenina indray no atao. Ny zavatra vitan'ny olona no zestiavana fa ny zavatra tokony ho atao tsy vita. Zany hoe raha itony Andry Rajoelina itony zany de takan'ireo olona mpividy an'le faux sy ny LVMH, nefa zavatra vita namboarina LVMH sous Cartier tany Chine. Manao Yves Saint Laurent, fa Yves Saint Laurent vidiana 2 dollars tany Thaïlande. Misy costard any Thaïlande 50 dollars tompoko. Voaka vao io tonga de Yves Saint Laurent. Voaka vao io tonga de Dior. Dior zany no tiako tenenina. Voaka vao io tonga de Smalto. De avy miparady avy eo Smalto lesy ty e. L'ambianceur zany. De ohatran'izay mihitsy le zavatra mitranga. Ny zavatra ataon'ny Andry Rajoelina dia zany no navita tany stade Mahamasina. Odoy e. Ka lany nanao sonia an'io. Zany no navitan'ireo kato. Odoy e. Fa nga lany nanao an'io. Fa vitan'ny olona ny plan, efa vitan'ny olona ny signature-n'ny fonds d'investissement amin'io zavatra io avy any amy bailleur. Ny RN 44 Vohémar Ambilobe. Tout compte fait, ho azoko lah iny e. Inona ny vitany Andry Rajoelina? EPP maromaro, roa, telo. Ny zavatra lehibe tena vitany Andry Rajoelina de anankiray ihany. Ary zay zavatra zay sarotra amy miala azy satria tavela eo am'le hoe mbola ho azoko ianao iny, mbola ho avy lay maraina. Inona ny tena zavatra vitany Andry Rajoelina tao anatin'izany atao hoe firenena malagasy? Fitaka tsy azo ivalozana. Averiko, fitaka tsy azo ivalozana. Fa maninona ny hoe tsy azo ivalozana? Tsy afaka mihetsika ianao, fa raha vao mihetsika ianao, surtout un peuple comme nous, les Malagasy, dia matahotra isika. Isika ihany no mi-créer tahotra ao anatintsika. Ary tena spécialité malagasy io a. Izy ihany no mametraka pression amy tenany. Izy ihany no mampitahotra ny tenany. Oui, marina zany tompoko. Ary zay zavatra io tena nolovana avy amin'ny colonisation française. Ity frantsay ity raha ampitahotra ny tenany, tena henjana. Fa la différence, izy mitroatra fa tsy par rapport amy malagasy. Il maîtrise bien la pression malgré ny hoe ao anatin'ny philosophie na hoe psychologie sociale ny frantsay ny fampitahoran-tena. Tsy haiko zay antony nandrangarangana an'ity équipe de France. Ils se sont mis la pression sur eux et par eux-mêmes. Nandrasan'ny olona. Un petit pays comme la Suisse, un petit football comme la Suisse, no naresany la France. Zay sy tiavan'ny olona. Parce que tellement. Mafy be le pression. Périclite ny zavatra. De ohatran'izay koa ny Malagasy. Ah, zay ne ny havanay zay manavana an'i Madagasikara. Oh, tsy afaka ho re olona e. Il suffit olona 50, 60 no mitabataba aty an-dafy. De ahoana ny nanenjehana ny fianakaviany zany rehetrarehetra any Madagasikara? Lasa affaire nationale ve zany ny zavatra teneninao aty? Fa isika mihitsy no efa mametraka tahotra ao anatin'ny fiainantsika sy amin'ny zavatra izay atao rehetra. Any ka mahita tsangantsika manorana, tsy foronina fotsiny eo. Mbola ho azoko ianao iny. Transformeo ho énergie positive zay, takin'ny ataon'ny frantsay hoe elah ndray ry fils raha vao mifanena aminay eo dia 6-0. Takin'ny ataon'ny amerikana hoe tsy maintsy izay no tonga eny amin'ny volana voalohany. Izay noresen'ny sovietika moa. Takan'ny ataon'ny rosiana hoe izay indray dia tsy hahantra noho ny amerikana. Izany firenena sovietika izany an, être russe en fait. Ary zay ny maha-henjana be an'le Poutine. Zay ny inculquer-n'i Poutine ao anatin'ny saina. Être russe, c'est dominer le monde et être maître du monde. Miasa ary tena mianatra anie ny Rosiana e, ary tena manao recherche anie ny Rosiana e, ny zavatra hatreo am-pelatanany tsy amelany raha tsy azony ary travailler-na, étudier-na any aminy. Jereo tsara fa Sputnik 5, izy no nahavita azy voalohany. Izay indray dia tsy maintsy anisan'ny firenena matanjaka, hoy ny sinoa. Fa ahoana no ialahy reo rozy ny indianina? Zay koa. Raha vao resaka commerce international dia ny sinoa. Resaka informatique, resaka génie de l'informatique, indianina. Ary ny malagasy génie de inona? Génie de la peur et de la crainte. Le malagasy il voit toujours le mal partout. Oui. Vitsy ny olona afaka manoro an'i Andry Rajoelina hoe, ô ry Andry Rajoelina, raha ity laingalainganao ity ne no concrétiser-nao, vita ary tafavoaka i Madagasikara. Ry zany re a. Jery émission le zanako le zanako teo le ozy mijery an'le émission hoe ahoana ny ahafantaran'ny olona mandainga sy milaza ny marina. Tsy ampy anankiray le izy pour le cas de Madagascar. Ny ahafantarana ny olona milaza ny lainga surtout hoe mandainga dia ny mémoire-ny aloha voalohany indrindra fohy. Tsy tadidinao akory hoe niteny an'izao izy tatsy ambadika tatsy na il y a un mois de cela fa ny arme absolue eo am-pelatanany dia mi-renouveler promesse foana izy. Izany hoe l'ancienne, les anciennes promesses, il oublie mais il renouvelle sur les autres. Izy izay olona izay, i Andry Rajoelina. Donc on peut dire pathologiquement, pathologiquement malade zany Andry Rajoelina et nous-mêmes malgaches, on doit l'inciter à citer, à ino izy teo, à se faire conseiller par un psychologue. Parce que mentir à tel niveau, promettre des choses irréalisables et qu'il ne réalise même pas à ce niveau, et qu'un peuple accepte sans qu'il ne revendique point. De tonga any am'le conclusion nyteneniko tary aloha hoe tratran'ny AVC ny firenena malagasy, tsisy mandeha am'izay laoniny ny zavatra rehetra. Sur ce, je vous dis au revoir, réfléchissez et pensez, satria à un moment ou un autre, na ianao mifaty ny frustration anao, na ny taranakao mivita miaraka aminao, satria tsisy responsabilité raisinao mihitsy ao anatin'le firenena, dia ho faty ary taranaka maromaro miara ho faty ao anatin'izay. Veloma mandra-pihaona tompoko, samy tahian'Andriamanitra. Za maka Angletera rehefa avy eo, tsy haiko ny anareo fa ny ahy Angletera, mino aho fa mety ho resin'i Angletera avant ny fin du match io, zany hoe ny ahy nataoko anankiroa, match nul jusqu'à 90 minutes, dia raha tsy diso aho taona amy 3.5 izy zay a, de any amy résultat farany Angletera no maharesy ny anahy, ka raha ohatra zany zay no tanteraka dia mba mahatsiaro tsara anareo aho eo akaiky ny bouteille de champagne. Mandra-pihaona tompoko. Maty ilay mpivarotena, maty tsy nisy mpanotany, maty tsy nisy mpahonena, maty tsisy mpitomany. Maty ilay mpivarotena, maty tsisy mpanotany, maty tsisy mpahonena, maty tsisy mpitomany. Ny mpivavaka. Ya, angamba anao Italie androany? Ah, raha Italie indray manao androany de makany Italie zany a. Tsy arako intsony reto le programme fa de ialako tsiny a, satria ny ahy Italie jusqu'au bout a. Reto aby no nataoko zany a: Frantsa, Allemagne, Italie, Hollande. Reo jusqu'au bout, contre tout zany. Ka raha Italie no championne de fantatrareo ny dikan'izay.